Fa raha manahaka an'izao manahaka an'izao, mila hay avao ny marina, mila hay le zavatra marina de milamina io. Ty oa farany vidéo-ko. Ompaonareo lazao ro mba manao vidéo aparin'ity. Fa eto aho tsy maintsy ampariko eto zany ny hoe ny foko zay mafana. Zay. Tsy tiako mi-accuser zavatra ataon'olo, zavatra tsy nataon'i Black Nadia de ataon'i Black Nadia. Nefa le zavatra zany nentin'i Flash Bizisky maty, tsy nagnavoaka ny marina izy. Nefa tsy nisy fantatro ndra araka fagnentako ndra ty zaho mitsy nagnazava azy satria raha ty moa ato fa afaky jerenareo Momoda kely zay artiste baka Menabe agny tao anatin'ny studio io izy, studio-n'i Botra, tao zany izy mpiandry ny studio ao. De lafa izy zany mpiandry ny studio ao, ty resaky ty resakiny avao ato zany zavatra zany io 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 sariny io io lelahy bogosy soa io mamimamy io zay. De bakeo n'igny amizay zany lafa i mpiandry i mpiandry Iny tiky studio-n'i Tompokolahy Botra de nisy olo zany niavy tao nikarakara an'le resaky momba hiran'i Flash By Fosy Jokera. Nikahin-dreo hoe Gerry, Gerry moa fanaovana azy fa tsy Gera, zay zany tena izy, nikahin-dreo zany Gerry hoe agny ataondreo allo zay manakôry fa hanao hira contre Fosy Jokera. Ato zay tsy nataonareo hoe zaho koa fa io i ananikeo fa agnanako raha koa ty fa tsy nofafan'i Momo raha ty ka zaho ro farany tsaparana eto fa io ino tiky video ty fa vita capture koa toy zaho to mivola fa raha ty moa lava mare. De vita Flash By, vita nanazy io artiste io manko misy an'izay première voix zay. Tsy potsy ny synthèse nanao an'iny feo lavitra iny tao tamin'ny fotoana io tsy haiko Ao. Bon, ao fa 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 azoko aby ny zavatra tiany teneny fa azavaiko aminareo sy tonga amizay nareo mijanjo koa. Or amizay zany izy lafa tao izy zany nantsoina ana ana synthèse Black Nadia nantsoina de nialangalana satria matahotsy c'est normaly raha hi contre ny sefondreo. Zay fagnazavany azy ao. Lafa nantsoy anah tsy niafake. Nanao amizay koa Gerry nialangalana tse zany Gerry nantsoindreo igny. Ha manakory leroa raha hi-contre zao manao anzao manao anzao manao anzao hein. Fa hatreto aloha zany le olo manajera tiky zany mbo tsy hay hoe iza le anarany mbo tsy tenenin'olo avao tsy hay tegna hoe manakory zao manajera zao sa i manakory fa mbo tsy hay avao fa tsika zao mitaditady zavatra hivoaka marina. Zaho ny marina naniky zaho e. Jajinareo soa fa olo tanatin'ny studio ny mpitompokilay Botra zao miresaka amintsika zao, artiste Momo, artiste, artiste koa izy, artiste vao misondrotra amin'izao fotoana zao, tiako ho tsidinareo ny page ny Momo Dakely, zay anaran'ny artiste io, de eto zany zaho de hiteny amintsika fa nentin'ny tompoko vavy maty ny lainga retraretra. Zay no tena ankapobeny, nety ny maty le izy. De tsy nisy ady mihitsy ny teo amin'izy sy Black Nadia, tompoko lahy sy tompoko vavy. Marina zany ny tenin'i Black Nadia fa buzz igny. Nefa tompoko vavy ny mbola nitondra jusqu'izy mandrapahafatiny fa tsy buzz. Azonareo? Nety nitondra foana izany izy fa tsy buzz zany sahalan'izay foana manko iny fatondrana iny fa lasa nivadika hoe izy fa maka ratsy za, izy fa tsy tiany za. Hein, hitahitany koa ma za boka ato o ino tiky i fa ho salama salama tsara zay raha tiako atongava io mampi-accuser ny raha igny io hoe ary black tsy nisy ny fahaizany black Nadia ny flash by tompoko ô, tompoko vavy flash by. Zay tiako hozarako aminareo amizao fotoana androany fa farany video en direct ko ty, zaho zay mahatonga an'ilay vola lay vola tsy magneky la tsy mahita ny marina ary tena fa mitona ny foko ananitsika miteny zao hoe Ndra nareo agny koa. Zaho koa sur fa mba fa fa mi-lancer koa nareo agny. Farany video-ko ty, nandesin'ny tompoko vavy maty zany le lainga. Zay. Ka miraorao koa nareo ka miraha koa fa buzz zany raha igny. De nifafiko tam Black Nadia farany. Fa tsy misy intsony resaka momba ny hoe ady lay zany, tsy misy zany zay. Fa marina tenin'i Black Nadia igny. Ka zaho le black e! Tsy magnome tsiny anao zahay manomboka ananik'izao. Halefanay agnatin'ny facebook ty ato sarinao neny. Alefanay, anaovanay tena ino tiky couragement ia hoe fort toi, fort toi, fort toi. Hanimba an'igny buzz nandesy maty igny. Zay zany tena marina. Tsy tsara mifamotipotiky. Aleoko aza hoe Olo namotiky ro voa to zany olo nipoteny marina ro raha zay gnanakay zay zay gnanakah zay zay mahalay vola anakay zaho tsy tia tia raha fatanitany ary tsy tia tia raha vandivandy. Zay tena marina. Fa zaho le izy nivoaka hoe tsy ady marina igny, donc zany olo igny fa olo navandy niavy tamintsika teto. Navandy nitady ady resaka anzao de lafa nandeha koa i de nametsaka ady, tapitra eo. Zay. Na nareo avaratsy agny, mbo havanay nareo, gasy tsika, gasy raiky fogna, gasy raiky avao. Gasy raiky avao. Tsika tsy tokony mialy, tsy izany ny atao hisarahantsika, hisaraha-bazantsika fa zay. Nareo agnatin'ny Facebook ato mimenimeny, sanandro sanandro tsy haiko manakôry, ah zao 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 zao, ilio amizay, vita, Black Nadia na marina, marina, marina gnanazy satria izy zany tsy tia raha vandivandy koa. Zay nahavy azy nitomany tagny Black Nadia regny zany avy ampony regny. Zay vo tena mino aho hoe avy amponao regny neny tagninao regny. Satria misy koa zay olombelo mahay mamoromorona tagny fa tagninao regny aminao. Fa miteny soa momo aho hoe nantsoina ho asany hoe Anna donc Anna zany tsy masaky hanao any hira igny. Nantsoina amizay Botsy ka Botsy olo miasa santezy. Santezy Botsy, eka na de nisy avao koa zao Botsy zao mety nandany nanao an'izay hoe ah ra Botsy mitady vola de nanao avao koa mbaka an'izay Botsy zay, dra Botsy zany anie manao ny hirako reo, c'est normal, akoa i Santezy ka, bon fa anah zany ro tsy niavaka satria le raha contre anao koa ia tena akaikiny fa gnan'i Botsy za aime eh voilà, bon Zay zany tena anamarinako an'ity zavatra ity fa tsy misy zany kay iny zavatra iny efa haiko fa ela moa zany fa raha fa tiako nareo agnatin'ny facebook ato tiako tena hainy marina koa amizay hoe tsy misy iny buzz iny, buzz iny zavatra iny, lainga, tonga de zavatra otran'izay de sahan'ny tompoko vavy amizay nanday azy jusque maty ka nalahelo zany Black Nadia mitady fitiriny hamahana an'le zavatra na dia mbola tsy maty aza izy fa nidadiavy izay nefa nandesiny tompoko vavy maty. Fa mandehandeha mba face facebook mbao tam 2020 zany namparary azy mandeha mbao zany ko i capture zany am raha sy ny tariny fa ny olo zay namoraka anregny message message privé nareo regny enga anie mba ho hita regny ro tabatabantsika amzao fotoana zao regny ro dadiavintsika amzao fotoana zao. Hifateran'ny rambony amizay fa io fa angatsika agny amizay hanintsinintsy vita zay gnanakay zay zao gnanakay la fa izao fa tsy hanao video eto koa fa tsy hipolipoly eto koa fa farany ty farany video ataoko ty de lazao ro hoe zao fa hainareo avao tia tsinjaky zao fa hainareo avao tia ka lazao ro mitsinjaky tsy hoe mifaly amin'ny fahavoazan'olo hoe maty i Flashby ka nitsinjatsinjaka ao zao fa mitsinjaka avao zao andafy aty aza stress-ko mareka. Stress-ko mare sady asako ato mare fitadiavako-mbola ato mare, ino tsy hampitsinjatsinjaka ahy? Aa aa. Ho avy koa nareo am facebook eto zay hahita hoe aa io koa fa mitsinjatsinjaka fa nifalifaly koa fa nahazo ny marina. Ah! Azo marina ino ao toy fa i zay fantatsitsika nanikizay fa buzz igny nandesin'ny tompoko vavy maty le buzz vandy laingany. Zay olo mbo velo eto zany olo io nitady Black Nadia zany nitady ny marina hanaovany fitriny a amenareo tsiny Black Nadia hanany zao la manao buzz tampoka aminizy maty igny amizay koa amenareo tsiny na hamaly revanche e hein. Marina iny, marina tsy mba maty zay Black e! Na ia tsy ny raha faboakinao tamin'ny tamin'ny an'i tagny tagny nanao igny, tafaboaka avao henaniky zao, Momo Dakely, isaora manokana zany eto Momo, Momo Dakely zay ny anaran'ny artiste avy any Morondava, Momo Dakely tapenareo mba ametsika like, ametsika j'aime, posentsika fa nagnambara ny marina amin'ny fiainantsika, amin'ny ray manontolo, midira nareo am Momo Dakely. Mamoda kely tapenareo de amenareo j'aime amenareo comment ah ino ty abonner-nareo page-ny fa izy namoaka ny marina marina tsy mba filaza navoakany tsy marina i flash by niady am black nadia zany contre an'igny zarakaratsy igny zay. Zay zany tena marina fa nety ny tompoko vavy maty re tompoko ny lainga tapotsy donc zany tompoko vavy olo mavandy. Zay. Tompoko vavy mavandy. Zay. Mavandy zany tompoko vavy satria iny nandesiny maty agny le lainga, nandesiny maty agny. Nitabataba raiky toy mbakany hanao fitoriany hiaraka aminy. Satria hamafana anle lainga zay nataony satria ohatrany hoe mampideka ny Black Nadia hanam-pahavalo hanam-pahavalo avao de lasa mety ho tsy nitian'olo fa mba nilany Black Nadia amizay koa le raha hipofaky hampipoly andreo roa marina aby iny tenin'i Black Nadia igny hoe mba hampipody ny anarandreo roa zay tsisy raha tsisy raha tsisy raha hoe vandy ho marina zany vandy tsy maintsy tsatsy avao ny marina zay. Tsatsy avao ny marina vita zay. Marina zany igny navoakan'i Black Nadia igny am fony zany izy niteny igny. Zay. Igny koa tsy idirako koa igny. Igny koa tsy idirako hoe na ny matin'ino na ny matin'ino fa zay. Tsy voriky igny. Zay. Igny koa tsy voriky. Igny koa tsy marina resaka alin-joro am Black Nadia igny. Zay. Fa izy efa naborakin'i Black Nadia zay hoe niterena aho, nitapena vavako, maty aho eh! Hoy Black Nadia. Am fony igny, avy am fony zany igny fitarainana igny. Zay. Ho anareo zay nagnome tsiny an'i Black Nadia, laha tena hoe laha tena hoe tena tsy tokony hanao an'igny zany tsika, tsy tokony hagnome tsiny, zay. Tsy momo momoda kely agnarany momoda kely momoda kely zay tapeo ao. Ka Gerry namorona ny hira iny na nanazava iny zany tsy asianao réseau eka! I Gerry namorona ny hira iny namorona ny hira iny ny telephone evandreo am 7 hariva araky ny volagnin'i Momo ao zay hoe allô Flash by tsy teo tompoko va flash by antsagno agny raha igny andro matogn'aly vasa nikahin-dreo any raha nikahin-dreo momo io nikahin-dreo an'i Gerry hoe allô Gerry zahay anaovo hira contre mizara karatsy de nihalangalana hoe Gerry satria namorona ny hiran'i Black Nadia lafa teo n'igny amizay hoe nda nantaninareo tsy hoe Black Nadia la mety any raha zay sy ny tariny zao mamorona hoe Gerry na androany androany marina koa zao ny tenin'i Gerry nivola tamin'igny tamin'igny message n'igny marina zany igny eto moa tsika fa manjainjay amle raha iaby iaby mandalo io zany tena marina de io zavatra io amizay zany lafa niantsoana nifampiantso reo lafa nifampiantso reo Raikitra amizay. Natao matrakazy, clip ry Momo zao nitanjaka ny jiro, zao nanao akory nanao akory nanao akory, fa mampalahelo anakahy hoe Black Nadia mitaraina hoe mitsangàna nareo mitsangàna nareo fa miboaha ny marina miboaha ny marina miboaha ny marina. Engao tse koa ly zaho hiresaky. Avy koa gnanao tsy reko ndraiky zay e. Ao, engao tse koa zaho hiresaky. Ao. Eh. Bonsoir vahoaka malagasy ambanin'ny lanitra. Eh, ka velomiko. Eh. Fa ela avao ma raha toy nanomboky fe tegna nanily vava amy raha iaby iaby mandalo zao. Zaho zany, zaho patita tsy miroro hijoro vavolombelona juste kelikely avao. Atako hoe eka ny artiste avao koa zany zaho amy tany misy ahy any a Toliara zaho tsy misy tsy mahay ahy hoe ia patita tsy miroro zaho. Eh. Mba fa namoaky hira avao koa zaho mahay ty Toliara manontolo mahay ahy hoe zaho patita tsy miroro. Black Nadia tompoko lafa mandeha andafy atoy amiko atoa ty vantanany. Depuis 2012 Nadia ny haiko. Eh? Black Nadia fa nihira alohan'i Black Nadia zaho fa nitsinjaka alohan'i Black Nadia. Mbo tsy nalaza Black Nadia zaho fa ni danseuse. Ao. 2012 Nadia nanomboky nalaza nandeha France voalohany. Nivanta tamiko atoa. Nandany tournée Nadia iaby iaby. Nivanta amiko atoa Nadia, mpinama zahay. Eka, ao alefaso amizay resaky tiky, eka, fa tonga de en global zany, nareo amy Black Nadia mpinama, alefaso Mpinama zahay, voilà. Fa zaho zany tena maha-choqué ahy hoe resaka hoe voriky raha resaka voriky ty zany mahatserika ahy io. Laha ohatsy Nadia zany n'olo ny mpamoriky, sa fe olo fa nijatsy namelatsy, eh, mamelatsy avao siky farany. Asa zaho toy tokony maty voalohany. Fe Nadia zao manome lamba antegna, amiantegna lamba, mifanome souvenir zahay. Manday souvenir Nadia baka Madagasikara, zaho koa mandefa souvenir ho an'ny Nadia mandeha Madagasikara. Hein? De. Lafa nandeha zany le problème amizay, zay zany fijoroako vavolombelo mikasika an'i Nadia. Fa hilitsy amin'ny raha Flash B amizay tsika. Fa Flash B henaniky zao moa fa manahaky hoe Michael Jackson i, lafa i, ndra iha maty, atako hoe artiste iha tsy maintsy malaza, tsy maintsy volagnin'olo avao iha jusque farany. E. Hilitsy amy Flash B amizay. Ça fait tegna manontany renseignement amy raha mandalo hoe ah accusé Nadia manao akory manao akory, nisy message ny an'ny Flash B nandeha ma flash message ny Flash B privé zany hein, nandeha manao an'izao hoe aretinakahy ty volagniny fa depuis 2020 hein. Eka hita tegna iaby igny zao anie io e. Eh, depuis 2020 hoy aretinakahy tiky. Avy eo amizay 2017 Flash B fa nanamba nisy vazaha antitsy zay niantoka azy. Boteo vazaha io 2018 sady manao lehilahy gasy no miaraka amin'ny vazaha antitsy miantoka azy io. De saraka amizay rozy 2019. Nifindra amin'ny Flash B zany le aretin'ny vazaha iny, arety io sida. Ndratsy zao fa nily varavana. Ka ino hamantaranao ny vazaha io misy sida? Nisy olo hitanao génération ny ano Flash B t'Antananarivo tao tamin'ny 67 tao rozy niaraky nipetsaky hein? Niresaky tamiko tamin'ny fakomaly ajampela telo. Nikaikahy amin'ny telefony hoe nareo i tsy misy raha hainareo fa zao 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 mikasika ny Flash B. Raha io hoy sida baka amin'ny vazaha io zay nahatonga azy niala ny vazaha io. De ny volanin'ny naman'ireo amizay io hoe iha lay Flash B mitsaboa. De atako hoe imbozeny zany sangisangina avao le raha hoe ah za andeha dokotera, za andeha dokotera, za andeha dokotera. Nefa ho asan'ny naman'ireo i tsy mandeha dokotera. Eh? Iha lay iha fa raha io ny fa avy amin'ny tarehinao, ka raha io ka avoninao. Fandany anao mandeha dokotera. Ah za volagniny tsy handeha dokotera fa misy olo mitao za volagniny handeha amin'ny hijery olo amy 67 eto. Nandeha zao reo nijery olo, lafa nijery olo zao reo tao, ny vola zegny ambiasa iny amin'ny amindreo olo mijery karaha tsy zao hoe azao ma olo nisy problème aminao, eh, olo takaikaikinao nisy problème aminao. Ah volagniny fa zahay ndraiky raha ry Black Nadia reny hoy zahay oasany misy raha ataonay avao fa zahay oasany tsy de mifanaraka loatra. Ah volagniny ombiasa iny zao amizay, ah mety izy nanao anao io. Ah volagniny namany reny, manino ma tsy teneninao amin'olo io tena marina amizay anao mianikakazo hoe raha tiany raha mangidy fa mangidihidy amin'ny mahaviavy za. Amizay volagniny namany reny anao mianikakazo fa anao raha hafa koa raha volagninao. Eh? Ah mamegnatry za volagniny andeha hikoragna zegny amin'ny olo amin'olo io aho. Raha io sany namany reny fa raha io fa miakatra amin'ny tarehinao, anao ty tsy mitanegny, tsy mitandregny volagnan'ny kamarady. Zay zegny ny zay ty raha nireko fa komaly ty olo niaraky nipetraka amin'ny t'Antananarivo tao olo telo naharezako azy. Ka hitanao amizay tsika gasy 80% tsika gasy lafa marary mamonjy ombiasa tseky. Fa ndra tegna zao koa tanatin'izay raha zay. Lafa tegna misy problème tegna mbo tsy nivavaky reny, mandeha tegna mamonjy ambiasa. Ino amizay raha volagnina ambiasa iny? Ha, ia ma ty olo nialy aminao? Ah, longoko reo nialy amiko, zalozy ahy manahaka an'izay. Ah, rozy nanisy anao, i rozy namorika anao. Lasa tsy mifanaraka amy ty longo tegna amizay zany tegna safe asaran-tegna longo tena iny raha iny safe ambiasa iny mivola hoe ah longonao avao ny patita mamorika anao safe iha soasoa io halany. Nefa le raha question mandeha question ndrasy amizay. La olo misy sida zany ka miaraka amin'olo misy sida tonga de mifindra tout de suite. He mifindra laha tsy manao kapoty iha. Ka ze olo miaraka amy Flash B regny zany tsy maintsy voan'ny sida iaby koa. He ka voan'ny sida iha, tsy maintsy voan'ny sida le tsy maintsy raha ino matiky iny laha tsy mitanjina. Mety nitanjina iny niaraka amin'olo niaraka aminy fa iro tsy ta hamoaky secret hoe zaho misy sida. Ah, le sida koa moa tsy hoe arety hoe manaka ny arety aby io zay fotsiny agnarany hoe sida. Zaho hoe nany zaho misy sida zaho nany. Maro hoe agnarany sida zay sida. Manaka ny hoe olo voan'ny diabety, diabety. Manaka ny hoe voalohany hoe cancer, cancer. Agnaran'le raha zany ro manday an'le raha fa hoe ile misy any hoe sida igny zany le manimba sofin'ny gasy. Eka lay ka sida io va lafa avy aminao tsy miparitaka miparitaka amin'ny tarehy lay raha io bakeo maha mahampela anao amizay na maha lehilahy anao misy raha mandehandeha may raha fotifoty rey zay bakeo misy raha mibotabotaky toa anao mijotso amizay raha reny amy vatanao ireny amizay mila mandeha dokotera malaky mila mitsabo malaky de tsy maintsy manao traitement iha. Misy moa ty olo laha ta laha io hoa tsy tsara fitsabo hein tafavoaky amitsika any zay laha io tsara fitsabo zany tafavoaky mahazo médicament iha mitsabo avao manao test avao iha tous les mois, tous les mois, tous les mois manahaky diabétique io de lafa amizay zany miaraka amin'olo ataoko hoe efa hainao hoe misy sida tsy maintsy mampiasa kapoty iha laha ohatsy iha lehilahy mampiasa kapoty na ampela iha zao hanany koa zao misy sida hiaraka aminao zaho tsy maintsy hampiasa kapoty sa fe haiko zao fa misy sida hein. Sagnatria iha tsy misy sida fa zay androany io koa avalikin'olo agnatin'ny Facebook ato hoe misy. Ah, manao exemple aminao anie zaho koa tsy zaho koa misy sida hein miaraka aminao zaho zao tsy hivola aminao hoe zaho misy sida fa mi-protéger zaho protéger ko atako iha tiako iha lay osako lahy manova kapoty na miaraky tsika ah ino nanovako kapoty ah manova kapoty avao lahy iha fa zaho tsy ta ho bevoka na tsy tiako koa iha ho bevoka amiko. Hitanao amizay le aretany depuis 2020 henteo amizay mitsiky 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 mandeha amy tarehiny raha reny mandeha amy vatany mandeha amy vatany mandeha amin'ny mahampela azy zay moa message tao iaby no namany reny. Megnatsy zany izy hagnambara ny marina zay tena izy any hanambara ty marina. Bakeo niboaka amizay koa io tsy fagnarandreo amy Black Nadia io amizay koa niboaky Momoda kely io namoaky hoe tsy marina adindreo amy mizara karatsy igny fa zavatra ohatraohatran'izao ohatraohatran'izao igny aloha fa egny hein igny aloha fa mahafa fa afakafaky ny alaheloko zay tena marina satria igny alaheloko tamin'igny zaho latsaky ranomaso mahita ny Nadia latsaky ranomaso ia zao naman'ny Nadia fa ndra zaho zao koa mbo naman'ny Nadia zaho zao koa naman'ny Flash B olombelo koa izy tsy halako izy fa le tiky buzz ty nandesiny maty io ty ta mampalahelo anakahy hoe lasakinao bakeo olo iaby io amizay lasa ampelinao zany olo tsy tian'ny Nadia lasa nandefasanao ny vokaly igny zay anio zay iny indraiky tsy anomezako faute any Flash B an sa fe hitanao olo nandefasany vokaly iny miaraka amy message privé ny reny olo faran'izay atokisany nandefasana an'iny ary namepetsy mihitsy hoe na ino ino raha mandalo na ino ino raha mandalo ity raha ty tsy ilako hiboaky sa fe anie fa depuis 2020 narary i olo atokisany fa le olo atokisany mihitsy no nitrahi azy lafa iny maty naboakin'olo message privé zay donc zany le olo akaikiny avao ro nandeha nagnaraty azy ananiky zao c'est bon zay zay zaho le tena izy ananiky zay fa zay fotsiny zany angata hoe olo namoaka an'ity message ity tena olo raty la tena olo raty la tena olo raty la tena raty zay. Par exemple amiako par exemple efa tsika olombelo tsy maintsy ho maty aby tsika hinany koa mpinama misy message tsika privé any marary zaho mivola aminao zaiko hoe marary any li zaho atoa io nanao kory iha io tita marary aho fa aretiko toy ny li ka volambolanao amin'olo tsy ilako ren'olo aretiko toy eka ho asanao hein i maty amizay zany zaho hoe avoranao zany aboakinao zany message privé kony trahison va li zay tsika gasy aloha sarotra atokisa mihitsy tsika gasy zay eny manahira manahira eto amizay le zavatra tiako teneny Black Nadia amizay zany ananiky zao tokony mba fa hoe afakafaka amizay tsika ao fonao satria i mbakany mitady amle hoe miboany marina aboakanareo ny marina aboanareo le marina aboanareo ny marina io le ny marina Black nisy niteny ato Momoda kely isaoratsika artiste Momoda kely baka Morondava namoaky ny marina tianao volagny lazao ia io Black invité vo ao an-tragnonao agny la hitanao vidéonay ty invité vo Momo invité vo hagnambara agnatin'ny pazinao agny koa amizay zavatry zay afaro mihitsiny. Momo Dakely, Black Nadia, la hitanao fa nagnambara ny marina. Tsy misy hoe igny tsy misy raha hain'i Flasy B zany io raha io fa nikotrokotroindreo tao de nanaonao any raha iny de niavy baka amizay Flasy B namoaky hira de Flasy B amizay bakeo lafa nisaraka amin'olo ty tonga de nanao io koa ro fa andesiny avao le buzz igny e, andesiny avao buzz igny. Nefa raha tokony marina lafa nisaraka amin'olo nanao an'le buzz iha tokony namonjy an'i Nadia normal ka mino aho fa Nadia olo mazava fo ty hita satria ino mbo nagneky hangalaka andreo hanao fi tanao raha hafa mihitsy ny agnatin'ny lohan-jazavavy igny jusky maty hoe mipoliana tiky ndraiky le iha fa tsika hanao hamaly any raha tiky fa raha tiky nefa fa hainao fa raha tsy nisy tokony andao le tsika hanao azy amboaky tsika am public aya nandesiny maty tsy olo raty le zao. Ie. Sady hitanao zany e, na raha nataondrozy iny buzz, na raha natao na musique nataondrozy iny tsy buzz, hein? Tsy ho sakin'i Nadia mihitsy handeha hamoroka ny Flash B zany. Misy olo mandina tsy eran'ny Flash B. Flash B ro voleno ho maty. Militra an-tranon'i Nadia ao e, Tena zao mihina an-tranon'i Black Nadia ao, tena zao mpapetraka Suisse aty manjamby eroa manam-bola tsy haiko firifiry million ny rabesin'ny tagna tegna toy. Villa. La tena la zao Black Nadia tsy hamoroka an-tegna. Eh, tsy manakatikaty, tsy mana ino, tsy mana ino fa juste hoe iny avao zany nataontsika hoe firy ty olo mifangalatsy lehilahy amy Nadia zao. Eh? Firy mialy amy Nadia zao, firy na danseran'ireo na rahan'ireo mialy bakeo mimpoly amy Nadia ao koa. Mialy bakeo mimpoly amy Nadia ao koa. Eka Nadia aloha tsy vavany fa tsy possible Nadia handeha hamorika azy hamono azy zany. Zany de zavatsy tsy possible. Eka, ek, ndra zaho toy koa mahay ty vava Nadia. Eh, i misy vava fa tsy possible Nadia handeha hamoriky zany. Le manao akory mare valeran'ny Flash B zao le Nadia ro handeha hamoriky azy. Firy olo ambonin'ny valeran'ny Flash B mandeha amy Nadia ao firy. Ry Bigenji reny mandeha ao, mihina ao, miroro ao. Eh? Zay avao anie. La iza tsy namela tsy isa fe olo mpamoriky zany baka mamoriky fô isan'andro isan'andro. Anao koa niza tsy ni-tromper vadinao, anao mi-tromper Zay manaka ny raha volagnindreo ato hoe artiste tsy nisy namonjy tagna agny moa fa misy lehilahy zay mbaka mba fanagnazava koa io koa zao fa mba mampilamina ny safa. Tegna la vera lalan-draha tegna la mivola amin'ny en direct atoy. Eh, manahaka an'io iaby, rozy mampily tsy no mampiboaky. Volano hoe Flash B zao zao zao. Bakeo koa, ah tsy nisy olo namonjy fatin'ny Flash B. Heureusement bandy iny nanazava hoe maro artiste na solotenan'ny artiste nandeha taty, bakeo nandefa participation. Tena tsy azoko mihitsy zany zaiko hoe ino raha tian'ny gasy hiaviagna amin'ny donia tiky tena mampivaliky ty lohantegna. Raha tena marina raha nambarako nomaly tsy haiko na nijanjy ity Facebook ity oa tsy tokony asia amy agogo fa atao 100 000 vao manao Facebook ohatrany mivily Facebook ohatrany hoe handeha olo manao abonnement mihitsy zany iha hoe isaka anao Facebook mampilitsy 100 000. Kelikely olo manao antiky la ohatry ka raha. Impiry mandalo teto agnaran'i Malala tia raha anao io. Roxana tsy haiko ino. Haiko koa ny Roxana. Zaho anio fa mba fa nijoro vavolombelo zaho sa fe tsy nivola avao ma zao fa komaly nanenty avao ze manao commentaire ze manao en direct hentiako avao. Fa Reto io fa zaho sûr fa Nadia zao mahita antsika hay tsy ahitany Nadia ny page koa rainy isan'andro eo. Hitany io. Miharo Fa ianandro zao zany tokony mba fa milamina amizay zany Nadia hoe en tant que maha Nadia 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 naniky zao misy hery iananiky zao passion. Mafy ma. Misy hery satria raha aboaky ny bakao tena hoe la marina tokoa io place misy andreo roa amin'ny Esperance io. Ianany zao tsy hoe hangina izy angalaky reflexe ataony retour mahoaky manakany hoe misy moment za mba nangala congé igny haiko na dia igny haiko fa igny bakeo mitady ny marina ato tse iananiky zay olo iaby io tsika zao fa ahitany marina ry Momo ahitany marina ry raha regny ahitany marina vita nandesiky ny tompoko vavy ny levy zany le vandy zay point c'est tout. Tompoko vavy t'Antananarivo tao ampela telo vavy somonjara mitovy aminy ny volany resaky sida zao tamiko fa komaly io. Ça fait. Ajà iny avy t'Antananarivo tao mbo tsy nihira fa vazaha ty nanambaly azy. Vazaha antitsy io asa najareo ty niantoka azy. I vazaha io amizay nanday arety tamin'io. Fa i tsy mahefa mitsabo, ka hitanao avao lahy tamin'ireny flashbe anie elle avait que 20 ans. Mbo tandrena fiahiana pôzy tsy ny tariny tsy mahefa mitsabo. Ka nao aza tegna atao io ndra marary loha tsy mahefa mangalaky doliprane mihina doliprane. Hum. Arety io fa ela fa tsy saky ny mivola azy fa laha i zany arety normal raha io ndra i avao koa tsy maintsy ho nivola amin'olo iaby iaby hoe zaho atoa ny marary ka mety tsy tiany ho vonjen'olo isa fe laha ohatsy ka ren'olo koa resaky sida zao haa hainao avao tsika gasy. Ny tanjona koa zany mba tsy ho ren'olo le arety hoe mahazo azy fa le olona nana nomeny fahatokisa meilleur aminy nandefasany message niboaky lafa iny maty iny. Izy zany fa tenenin'olo reo hoe mitsaboa iha. Eka mitsaboa sa naman'ireo iha lahy, raha io fa mandeha amy tarehinao. Tsy mety ny raha mandeha atiky mandeha aroa hitanao avao tsy somonjara kelikely lay fa ndra tena zaho koa nandalo 20 ans. E. Farany niakatsy niakatsy amizay arety iny niakatsy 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 avao. Bakao amizay c'est trop tard. Ka Hitanao avao. Itoky soa olo ze niarahany agny zay androany io lafa mandeha miteste koa ze olo niarahany Facebook flash be ty. Hitanao avao koa fitsaboa amitsika any tsy raha manahaka amitsika andafy atoy. Atoy le tena manara-maso soa. Amitsika any mitsabo androany koa fa tsangajanga koa eo koa tsika mi ahalino koa raha traitement iny. Zaho anio ka Lazay raha manahaka an'izay tsy tomorako ma le olo am Facebook ato fa manao an'ty aby hoe ah ty mandehandeha koa ny publication sida koa aho koa hananiky zaho. Kay zany raha igny zany kay tian'olo tifirany raha eo. Eh. Izaho anio olo telo anikaikahy raha io sida hoasandrozy sida hoasanaja somonjara reo. Somonjara Antananarivo azy fahainao 67. Ah. Lasoa le igny fa i anany zao zay vao tena hoe zao anany zao la farany vidéo ko ty tsy raha fafako fa la ato koa ty andro igny. Zao fa tsara Eh. mafamafa vidéo. Vidéo ty mba ho hitan'olo maro hoe ah ampelandafy any patita tsy miroro koa mba fa nijoro vavolombelo fa ireny aby olo ny namany ka eh laha olo namoriky na dia zao tena henaniky zao fa ny maty fa ela. Eh, safe saky avy andafy atoy na dia zao tsy misy tsy mahay azy ndra tsy ah. Manahaka ny ritita zao nareo olo soa nareo zao taoko le olo tsara mba raty fagnahy iny koa raty fa tsy fanatorotoro-nareo antegna andafy ty eto. I volagny zay fa eto zany de fa isaorana patita tsy miroro miaraka amy Momoda kely zay nagnambara ny tenany marina tena io marina le raha aretin'ny flash be zany de fa sida zay. Ndra agnarany flash sida ah agnarany flash sida. Ara. Le anara zao na re anarany iny mitseriky manino anarana jato io natao anara ho zaho. Eh. Flash sida anary lafa miaraka amy vazaha le mba mampiasa kapoty fa tsy raha ataonareo mahita aby vazahanay baka andafy atoy io fa tsy hoe manome jalabe ka iny nge hiaraky tsisy kapoty mampiasa kapoty neny lahy manday arety rozy baka atoy io manday arety surtout vazavazaha antitsy retoa. E mampiasa kapoty lahy e lafa miaraka amy ty vazaha fa rozy baka atoy io manday sida io. Vazaha foty raha zao sa vazaha mainty? Vazaha foty lahy. Vazaha fa bebe reny ny valin'io. Miantoka azy t'Antananarivo ao volany somonjara reo tamy 67 ao. Misy olo maro tena niaiky niaraka amy flash be igny zao la tena voa aby zao. Fa ny vazaha io 19 ans voasa najampy ela resaka amiko ny 19 ans. Ndraiky avao tonga de voa ty ta. Eh. Na tamy kasokasoka avao. Ah, iha mikasokasoky ny tanany tsy raha manay fa la lafa iha avao manao mila mampiasa kapoty. Ka iha va lila fa miaraka amin'olo tsy mampiasa kapoty tseky. Iha mandeha Madagascar any. Ah ka lafa raha igny le soasoa ino ro ampiasako kapoty e. Ah lafa raha igny tiatiako ologno zao tsy mampiasa kapoty. Ah, zao lafa tiatiako ologno zao tsy mampiasa kapoty. Zay aloha franchement, fa zao ndraiky aloha ny avy tandafy teto tena nataondreo test fa gn'anakay négatif aby. Tsy hitanao va tsika lafa baka nataondrozy test io. Eh, nataondreo test ao. Fa sida tsy no misy sida avao hoy vazaha reo iha nan. Test zao, zao natao test fo zao gn'anakay ro hita. Gn'anakay zany zao misy foko tsy marary fa foko zany tsy mitempo soa zany fa tsy haiko ino fanaovany azy agny igny, zay zany problème-ko ananiko zao. Zao zany problème fo cœur. Io hain'ny valiko, hain'olo aby aminay, hain'olo mipetraka amin'ny famille-ko ao reo, haindreo. Zay mahatonga andreo tsy magnamerde anakay io. Lava zao manao, lava zao miteny hoe tsy kaikay zao, tsy kaikay-ndreo ao zay. Ka tsy Anakay zao zay problème-ko zay. Foko. Rozy vazaha io zany avy a Madagascar any tokony mandalo test koa rozy fa tsy mitsatsaky amy tanàtsika eo fahatany manao io avao tsisy test tsisy ino tsisy ino. Fa vazaha zay ty ta ataonao manakory taoko la ampilirindreo avao. Ah. Nefa tsika la vao tsy ny andafy ty la ampanaovindreo test la tsy mahazo visa la vao misy sida. Eh. Ho zao koa ny azon'io zao ny avy taty. Tsy ino lay fa hafatsy ho hafatsiko ho anareo Malagasy ambanin'ny lanitra lay tsika iaby zao eh, baka matokitoky resaky voriky ity fa tena zao koa mba fa namonjy ombiasa io fa ha nampialindrozy amy ty longoko aho. Tsy nivonjeko sasy le zaho nivavaky zay. Jusqu'à amy ty longo tegna le ataony ambiasa iny hoe hatsa amy ty valinao aby aza ataony mamorika anao ka. Mpamonjy ambiasa io zay. Andesiko fivavaha raha ty fa tsy hain-tena koa ty raha manao toa. Ha! Zao Laha ny maty na zao mino iny. voriky fa la hoe le olo ambadika agny ro tena inoako azy fa tsy olo akaikiko. Laha ny maty na hodana iny, ah, vorikin'olo, ha, ty olo koa vaho lafa homonjary na hoda ty e diabetiky mihina siramamy. Ka izao tsy hahafaty azy fa lefa hasara vorikin'olo. Nefa ia La mihitsy tobily. La tetitsika gasy lefa matin'izao raha zao avao. Ola entsaky. Ha, ity raha liniko. Io Bertin mijery anao e. Misy raha liniko tsika ka tapahinao zaho e. Eh. Hitanao mikasika ny raha tsika olombelo amy resaky fanajana zany amy ray aman-dreny. Hitanao tsika olombelo eh? Mila manaja ray aman-dreny voalohany indrindra. Na ino ino raha ataon'ny ray aman-dreninao anao, na ino ino raha ataon'ny olo entourage-nao. Eh? Mila manaja ray aman-dreny. Hitanao zany e? Nisy publication ny Flash Beat amy 2000 après ny anan'iny vonarary aja raiky tsy niazo iny. Lafa aja iny narary tamy hopitaly, nisy message ny mamany Flash Beat nalefany Flash Beat anatin'ny Facebook tao. Hoe io message ny mamako jereonareo olo mba niteraka za. Ino amizay message iny ao? Anao koa volagnin'ny renin'iny ny nononononaka ty haveloma tsy hitanao. Eh? Ze zay raha nambaran'ny maman'ny Flash Beat anatin'ny message iny tao. Jereo fa tenenin'ny Flash Beat, reniko niteraky za, zanako marary amy hopitaly, izy magnozogny za volagnin'ny Flash Beat. Misy nahita message zay mbo ao, misy ni-publier message zay. Eh? Ka io tompoko resaky ray aman-dreny io, resaka razana io atako hoe tsika gasy, misy fotony raha io, misy valera. Laha tsika zany tiantsika ho lava velo, tsy te ho folamanta, eh? Tsy hainao zany hoe ino raha nandalo anatin'ny fianakavian'olo niany aby fa tsika anatin'ny Facebook atao miraorao fa ah Black Nadia namono an'io, ah Black Nadia. Tsy haintsika raha nandalo any. Zay message nalefan'ny Flash Beat tato. Mivola amizay moa ry sasany hoe ah mahamegna tsy Flash Beat message alefanao io fa adinareo adinao ndreky mamanao tokony reglevanao amy privé fa aza alefa agnatin'ny Facebook ato. Zay aby raha nandalo. Eo amizay moa la aja zanaky ny flasibiny même pas firy mois naty tsaiky iny. Ady be koa zany reo ndraiky mamany, tena ady be hafa koa. Ray aman-dreny io zany lafa laha ohatsy tian'ny ray aman-dreny ho le hozon'ny ray aman-dreny zany tena na eo avao vorikin'olo zao e, anao koa fa niady amy ray aman-dreninao hoe hozon'ny ray aman-dreninao zany, ah, zaiko le mifonay anjay diso na oui, zay ataon'zao hoe ray aman-dreny atody tsy ady amy vato. Tsy maintsy manongalika avao iha, mandokaliky anjay ia ro manaty marina amy ray aman-dreny io, fa ray aman-dreny koa fa nanozo zay lahy e, ha, mafy, mampalahelo aloha le zaza, tena mampalahelo zay koa raha nataony mamany azy zay aby, raha nataony mamany tsaikiny azy. Ka reo amizay ananiky zao reo nagnome maro lo avaratsy ao nanagnome tsiny any Black Nadia teo igny anao ke zegny mana karakory zao reo ananiky zao ny tsy re, tsy re reo. E, tsy re reo safe tsy hain'oza. Menimeniny kapokapoko tao regny fa tsy re reo ananiky satria tsapandreo ny marina. E, ray aman-dreninao manozo anao manao an'izay li manao akory i tsy anan'iny ro tiany ho folamanta anao naterakinao hozoninao manao an'izay, anao koa ninonononoko ty anao tsy ela velo, tsy velogna anao io. Message ny volagnin'ny Flashby nefa za zanako marara amy hopitaly ato, mamako niteraky za volagniny mivola io. La neniny mivolan'izao ty atita. Eka lahy, mbo ao message vo ny hitako koa raha entiny poly ao ndraiky fa komaly. E, olo amizay mivola manao an'izao amy commentaire eo hoe a afiaranao ndraiky mamanao zegny aza ampidirina agnatin'ny Facebook ato fa tsy mety, fa problème nareo amin'izay, fa mifona fo anao mamanao izy koa na mana ny marina anao Flasy be. Raha amin'io fa hainy hoe fa resaka sida ino mbo andesany gnainy mandeha magnaroy magnaminomby asa agny mita. Jusqu'à raha hany nandeha jusqu'à Manakara, nandeha Manakara any ny lambiasa zao any, nandesin'olo zao any ny amy ambiasa Manakara any. Nagnino zao la nitsabo tamin'ny hopitaly? E, i fareraky fa tena fareraka ane nandesin'ody tamy babany any raha Antsohihy any io. Nagnino zao i la natao Tantananarivo teo avao de mitady tsaboy teo? E, raha iny arety iny hainy namana anilany mivola hoe iha ty mitsaboa. Le raha zany tokony lafa nihaino hoe fa sida de tokony fa teo amizay zany fa nanao ino ty, nanao raha, nanao ino ty tiako volagny, nitsabo normaly. Nanao test, manao traitement lahy tous les mois. E. Manahaky pira raiky namantsika zay zao le niafaky ty azy le niteraky. Ah, zahay nefa magnambela an'le raha fa tsy ho tsy arakinao koa zahay to fa farany vidéo-nay ty fa hoe le Black Nadia kizevany tiky ino ty, tiky namoriky ty, tena problème-nay io tena tsy nizakanay io. Ah, nao le ah lany taminareo tagny tavaratsy tagny nataon'izao hoe ihany namorika ny ihany fa nanakory ha aha gnanay koa aloha tsy maintsy arovanay na ino idonany kiantsa. Ah, izy nozoniny mamany tamin'izy zanaka anazy tsy nahazony tamin'ny hopitaly izy, nizoniny mamany izy, tena mampalahelo. Nozoniny mamany izy, manahira le hozony ray aman-dreny ty. Patita hoy Patita tsy miroro reo manontany reo commentaire anao eo reo. Ah, e ino asanjozy ato, mampalahelo za ah ka. Ino ambelanay resaky ty resaky Flash B ty? Flash B kene olo artiste karaha Michael Jackson. Michael Jackson jusque zao tiky mbola volagnin'olo, mbola mandeha hiranazy, mbola mandeha hiranazy jusque zao io. Michael Jackson no nagnova sora karaha Michael Jackson nagnova sora. Ha, Michael Jackson malaza avao hatramizao, hatramiliky diby, Bob Marley. Zany voako liky diby, mbo misy manao liky diby agny. Ah. Boaka fizin'olo avao. Izy tara. Tsika zao hiheno ty hirana avao tsika. Jusque tsika maty miheno ty hirana avao, Flash B, Flash B, Flash B, mangafeo. Hainao va mba hainao manao répétition manahaka an'izao ny izy manko ny dikan'izegny izy complicité araiky c'est louche. Zay ro tsy haiko. Raha tsy rariny le hozo nataony. Ya, mama nao nanozony izy. Zay aby raha tsy hainao mampino Facebook. Ino? Anapakitrinay ilay vola sy patita ty la comédie ka zay ro niaraka koa le aianao le ry Nareo fa ambelane izy ty fa farany anaovanay anaovan'ny zandriko en direct momba raha zegny ny antiky. Fa farany nay vola en direct hoe ambarao tsara fa tsy haindreo agnarako nay vola fa niovanay vola eo. Vola na hivola farany anaovany en direct momba ny histoire ny Flash B ty androany. Rehefa manova endrika iaby iaby atoa io hijanjy azy pendant 2 heures de temps. Fa après fa misy eto koa zao agnazavanareo Tita tsy miroro io agnarany io Patita tsy miroro. Olo Toliara mahay azy na Antananarivo ao tsy hitako olo tsy nampian'io makorely tsy nampian'ny Patita tsy miroro a 67 ao. Io de lafa avy a 67 ao nahaizako anazy antegna zao mba nirikarika isaky avy eo tegna fa igny Tita tsy miroro ey. Patita tsy miroro io ey. Any mety arivo Baka Paris. Baka Paris. Zaho lahy io fa hengako nareo fa hariva andro ty hiketsiky. Zao ty ino ty tahanao ino ty fa gnaiko many anao tsika resadresaky raha hafa lafa apetrakitsika agny Flash B fa tsy olo reto ro hoe ilatsika eto fa tsika afaky mba mihiratsiratsy koa. Ah, tsy voatery hoe handeha tantara Flash B lianao eto. Ah, marina koa aloha zay. Ah. Zao la hitanao manisaka anao direct eo anie zao fa mangala stress ko. Mangala stress ko anda. Bon. Ho an'ny vahoaka malagasy zay ao. Débat fivavaty koa nama. Asiantsika débat fivavaty. Tsy politique tseky zaho. Juste 5 minutes avao. Alefaso eto ze raha tianao teneny pelako. Fa ty tsy mifafa. Manava resaky normal avao fa ty tsy mifafa. Ho an'ny vahoaka malagasy zay mipetraka ao Madagasikara ty message ty tompoko. Tsika nareo tsika henaniky zao moa zao malafa mivola le ataoko hoe tsika henaniky zao. Tsika henaniky zao problème rano, problème jiro. Tsy misy tsy ahafantatra an'izay lafa atao Madagasikara manontolo. Et pourquoi zany tsika manily vava, manily sofy, manily maso? Tokony mitsanga tsika vahoaka malagasy henaniky zao, c'est le moment hitsanganantsika henaniky zao anaovantsika grève générale amin'ity resaky jiro noho rano ty fa c'est trop, c'est trop. Fa tsy nahitaky koa zaho rano tsy mandeha pendant 3 jours, jiro tsy mandeha. Facture Jirama i amin'io. Mipetraka avao tsika lahy, manenty avao, ndra ty tanora zay, ndra ty olobe tanà io zay, na ty président fokotany zay, na ty maire tanà io. Nefa tsy amin'io mba mandoa président, mba mandoa prix jiro amin'ny rano, mba mandoa facture. Facture ny pevatsika iny fa ny fitondrana fanjakana nahazo vola avy aty avy amin'ny banque mondiale hanavotana an'io problème rano miaraka amin'ny jiro Antananarivo ao, tsy misy solution. De manao croiser les bras tout le monde. Tena fa tiandreo vonoa mihitsy le Madagascar, tsy asiandreo jiro, tsy asiandreo rano. Tsika henanik'izao fa kelikely ho tia avao e mitanjaka an'i Madagasikara io. Ny fahantrana zao defa mamono olona. Resaka arety mamono olo. Tsy haiko asa tsy hitanareo fa lafa zaho mamoha facebook tous les matins il y a 10 personnes qui est mort à Madagascar. Nefa toy tsy misy an'izao. Tsy misy an'izao. Maty ny vazaha reo tsika, mila mifoha tsika, mila mitsanga surtout tsika ampela io mihitsy tokony mitsanga. Tsika manao greve générale tsy hoe handay vato na handay ino na handay ino fa mila mitsanga. Lafa atao ampela ny Madagasikara fa lelahy koa apetsatsika beroa fa tsika ampela ny Madagasikara mitsanga. Question anakay ity, manaiky ve ianao raha ohatra ka Madagasikara io ome pays hafa? Tsy manaiky an'izay aho fa tsika avao e mila manova e io fitondram-panjakana io, io vahoaka malagasy io. Ka ze eo ovaintsika ze eo ovaintsika ovaintsika tena hoe tsy haiko marina ze tena hoe hitondra an'le izy normal e. Ka tsika anie mbola tsy nanova e! Mbo tsy nanova tsika hinanik'izao mbo tsy nisy gasy nanova an'io fitondrana io fa laha tsika vahoaka malagasy ny contre an'io fitondrana io ho niova io fa jusqu'aujourd'hui. Manakory? Hein? Phrase manakory fa tsy azoko. Par exemple, handeha hilatsaky député zaho ia henaniky a Toliara ao. Zaho tsy mandeha amity korakorakinareo hoe raha avia nareo fa zaho hilatsaky député. Le mamany hilatsaky député iny zahay manao grevy aroa mitaky ze raha takinay. Fa tsy mamonjy handesinao taritarihinao manahaky alika reny zany zahay beroa fa iha zao hilatsaky député. Eh? Le amy mama rozy milatsaky maire, milatsaky député, milatsaky président de la république, amin'iny tokony kendreantsika hanovantsika raha grève générale. Toliara, Majunga, Fianarantsoa, tout le monde milatsy amizay tonga de hitany zahareo andafy aty hoe misy raha tsy milamina. Anakaiza manokana janjigno, anakaiza manokana zany e, tanà io fa tanà mijaly. Anakama tonga de mahity. Zay tsy afoizan'olo agnamiko agnatin'ny Facebook de ato mino fa tena maro olo tena hagnaraka an'izao safako zao. Tanà io tanà mijaly. Or zany tokony ataontsika amy tanà io voalohany, foanantsika tse resaka politiky ty. Io politiky io tse alantsika ataontsika hoe tsisy politiky mihitsy zany hoe tsika zany tsy manaiky hisy politiky zany. Tonga de foana zany. De reo zany resaresaka débat politique, politique contre contre sy ny tariny ty zany fa tokony fa tsisy io. Tokony fa ajano amizay zany io resaka politicien politicien ty. De ino zavatra atao? Mandeha normaly amizay hoe iza le mpitondra fanjakana de iano. Na de efa tsy mipody amle hoe mpanjaka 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 misolosolo nataontsika taloha iny zany tsika. Mba hoe fantatsika amizay hoe tsy misy antokony, tsy misy antokony zao, tsy misy antokony zao, de izy foana amizay miasa comme ny ataon'ny maire, ino moa ty ohatran'ny ataon'ny raha atiky io, ohatran'ny ataon'ny olo andafy atiky io, misy politique avao andafy aty fa gn'andreo politikin-dreo politikin'olo manam-bola, fa gn'antsika aty politikin'olo mijaly. Eo avao koa raiky eo avao koa angerehan-doha, raiky iny koa lafa mahitahita iny koa angerehan-doha, hitsahy. Zao ny politikintsika aty a Madagasikara zay politiky zay. Ka raha zay zany raha tena ny marina zany ho tokony ho foanandreo io politiky io, tsy asia politiky mihitsy ny fiainan'i Madagasikara satria agnarany fa polipolitiky zay mavandivandy. Définition ny raha ty lafa eto hoe ah fanaon'ny politikinao koa anie io fa vandy zay. Ka io politiky io zany feno vandivandy, agnaran'io koa zany sahala ny raha nataon'ny ry Black Nadia ty buzz ity, vandivandy. Io zany mila foana tao fa laha vao io politika io zany ro manjaka ao am Madagascar ao de hijaly mandrakizay foana am Madagascar. Zay zany tena fahitako an'le voalohany bakeo lafa afaky le politiky de zay de olo a Madagascar ato amizay zany amy asaky madinidiniky mba io zao Facebook io zao arakaraka volaniko zao. Io zany tena hitako tanora mivetsy amin'io Facebook io trop loatsy, tsy mahefa miasa, kamo. Tsy mahefa miasa. C'est les vazaha anie derrière an'i Madagascar ka tsy ho hafahinao mihitsy le resaky politiky, c'est pas Madagascar mitondra an'i Madagascar, c'est les vazaha no mitondra an'i Madagascar fa. Zavana zavatsa ambadiky zany ka tsy hain'ny vahoaka malagasy. Nahantsa président de la république anie vazaha ro mibaiko azy e. Ih! Vazaha ambadiky ny raha iaby iaby io manitsaka antsika io. Lafa ambaragna amizay vazaha anie raha teny na ino laha ambaragna amizay vazaha anie mahazo ny tany toy eto. Antsika io fa le vazaha. Ny valinao bôbôsy igny misehoseho.